Finaritra indray zahay miaraka amintsika rehetra ny tokantrano any ato anatin'ny fandarana table de mada mirabany chef mirabandrotsy dia mirabantsika ny tokantrano. Efa mampanantena foana tsika isan-kerinandro hoe sakafo vaovao no entin'eto a manahoana sy manahoana ny mety hoe fizotra an'izay androany. Ny sakafo ataontsika androany a dia ho any amin'ny tatsinanana kely ihany tsika zany rojo a sakafo ataontsika hoe sinono atao wok deux ébus no ataontsika. Raha azavaina tsotsotra zany a dia misy hen'omby a eto avy eto toerana aloha zany fa tsy avany Chine no ny henantsika dia miaraka amin'ny vokatry ny tany misy haricot vert, carotte, courgette dia sakamalaho zay no hitondrantsika anazy. Ny mahasakafo sinoana azy zany a dia ataontsika hoe le tantaran'le izy a dia ny assaisonnement ny fanomezan-tsiro zany ampiasantsika gingembre karazana saosy a dia le wok ito karazana saba anankiray ity ohatr'izao le izy. Ny particularitéany a dia tsy tena masaka be ny légume fa tsy andrahoina amin'ny rano ihany koa fa endasitsika atao anatin'ity wok ity zay. Hafa ny wok zany dia hafa ny lapoaly samy hafa ny zavatra voakan'ireo. Samy hafa satria ity zany miakatra température ambony be. Eny ary ho hitantsika hoe ohatry ny ahoana sotry ny ahoana zany ny fizotra amin'ny fikarakarana mialohan'izay anefa efa nitaniza ihany chef teo fangaro maromaro fa ndao tonga dia ho raisintsika daholo ary izy ireo hoe inona avy a mialohan'izay hidirantsika ao anatin'ny fikarakarana. Ratsony ianao fa tonga dia irosa avy hatrany ao anatin'izay hoe fanomanana fikarakarana rehetrarehetra izay tsika inona ary ny tokony atao chef? Zavatra ataontsika voalohany zany a hikarakarantsika légume dia ataontsika didy a spirana ohatrohatr'izao le izy ohatr'izay avokoa manify le izy satria vetivety kely ny temps de cuisson. Zay zany tena particularité an'izy a dia tsy masaka be ihany koa satria ny vitamine rehetrarehetra ezahantsika garidena daholo. Zay indrindra ara-pahasalamana tokoa zany ty sakafo ty satria ampiasa légume maromaro ihany koa tsika manatin'izay efa voatenin'ny chef teo moa hoe tsy ho atao masaka be mba hitahirizana an'izay otrikaina rehetrarehetra hoentin'ireto légume ireto ary eo ihany koa nefa mitsiro mba hampazoto ihany koa tsika rehetra ny an-trano any izay tsy dia tia légume mampazoto antsika inana an'izay légume izay. Dia ohatrohatr'izay iny aloha zany a ny carotte dia alevantsika indray ny courgette toka kely eto fotsiny angambany aloha mitovy ihany ny fitetehana azy. Mitovy ny fitetehana anazy fa ny fomba firitsahany ao anaty lapoaly no samy hafa. Zany hoe zarefana zany hoe iza no masaka mora masaka kokoa. Ia zay indrindra dia ezahana le légume hijanona croquant daholo izy tsika. Dia ohatrohatr'izay manify mispirana kely tonga dia alefako eto amin'ny sisiny eto tsy atambatra ireo satria tsy miara-mirotsaka. Ny légume reheto mahazo misafidy ny tsirairay fa bazy ihany antsika sa tsy maintsy ireo anankitelo ireo no mila miaraka? Bazy le izy fa raha ohatra ampiasa chou-fleur ianao brocoli dia mila mangotraka kely ihany mangotraka kely fa tsy masaka be foana. Mitovy ihany zany le principe fa le légume fotsiny samy hafa. Ny haricot vert itony somary elaela kely ataontsika mispirana ohatrany daholo ihany koa le izy. Eny ary hotetehantsika daholo ary aloha ny légume rehetrarehetra izay le fanomanana afaka tetehanao mialoha izy dia avy eo ianao mikarakara fotsiny avy eo mahandro fotsiny sisa avy eo dia hoentintsika eto indray ny fikarakarana manaraka. Carotte, courgette,
haricot vert zay aloha zay vitatsika miditra amin'ny manaraka indray tsika ary ny zao champignon ndray zao no ataontsika rojo ny champignon ho tetehantsika fotsiny le izy tsy voatery hoe manify kely ohatr'izany menara au contraire tena satria ilaina ihany koa izy ngamba le mba voatsako tsara voatsako tsara zany izy amin'izay fotoan'izay misy masy zay ny ilazana anazy dia anelan'elan'izay karakara an'le hentsika dia karakara paty sika androany paty blanche no karakaraintsika izy ity tsy dia tena misy manano sarotra zany manao anazy fa tonga dia lomantsika rano mangotraka fotsiny izy dia zay ho asiako sira kely mba hitondra tsiro izy ity vita avy amin'ny vary safidy manokana ve zany nampiasaintsika an'ity paty blanche ity androany ye safidy manokana satria ny paty tsotra efa mety efa mahazatra antsika no tonga anazy eto misy taontsika mety hoe anamboatra paty mihitsiny fa eto aloha zany dia paty blanche ity no ampiasaintsika dia akaraha mangotraka amintsika rotsy tonga dia lomana ohatra ny zavatra rehetrarehetra maina ihany ohatra hoe le champignon zao maina dia nasitsika rano dia mibotsiny dia ohatran'izay ihany koa tsy mandray rano zany ohatran'izay vary ohatran'izay ny na koa tsaramaso maina sy ny zavatra rehetrarehetra arak'izay atao dipo-drano mihitsy ia le malemy ho azy ny any ambany io dia ao angavan'izay dia avelantsika eo io dia karakara an'le henitsika ny sinoa moa zany rehefa misakafo dia bagety anazy tsy fourchette fa bagety dia tsy mampiasa antsatra zareo dia voatetika majinika avokoa zany ny zavatra rehetrarehetra zay zay hohanina rehetrarehetra dia ho emincentsika ataontsika lavalava tahaka izao ilay hena eto aloha zany dia hena malemy no ilaina na hena somary efa nipetraka kely zany ohatra hoe filet na tranche fine na rhum steak zay hitanao fa mila manontany tsara ny varikena tsy miteny marina hoe malemy na tsy malemy fa zay zany aloha ny tena tsara zany hoe tena hoe filet izy zany dia tsara mihitsiny dia ho tetehantsika ohatr'izay androany ity zao rhum steak dia ho tetehantsika misy rehetrarehetra oak de zébu zay ty sakafo karakaraintsika ity hiditra amin'ny fikarakarana manaraka hatramintsika chef ia eto amin'izay tsika hanao an'ilay assaisonnement dia amin'ny mahasakafo anazy moa zany dia ampiasatsika assaisonnement avy any amin'ny zareo ia zay indrindra dia anisy ray sotro ataoko roa sotro dia tsy manisy sira be intsony satria mitondra sira ny sauce huître dia anisy koa tsika sauce soja ary madity tsara mihitsy ny sauce soja zany ia le dark izy ity mantsiny dia afangarotsika dia asiako tongolo gasy kely atao anatiny parfumé anazy ho sautétsika reny tsika sakamalao zany hoe tsy voatery ho potika be zany tsy atao potika be mihitsy le izy zay mihitsy le principe zany hoe mba misy tsiro hafa dia anisy sira kely ihany dia anisy siramamy mazy atika anazy misy kely azay côté mamimamy dia iroso etsapatana amin'izay tsika zany rojo raha tsahivontsika kely hita zao le paty blanche dia ho sautétsika atsy anaty lapoaly atsy miaraka amin'ny légume anambatra an'le zany zay tsika sisa dia zay ie vita daholo zany zay fikarakarana rehetrarehetra na isitsika tongolo ihany isitsika tongolo kely ihany mety hoe anankiray ngamba dia efa mety tokony ho ampy eto zany ny ilaina koa ny fahaizana mampivoaka an'le tsiro rehetrarehetra da afaka misafidy ihanitra fa ny tena base aloha zany dia le resaka assaisonnement resaka sauce satria sakafo tatsinanana tany no entina amintsika eto dia zay atao patantsika ireo savetrany amin'izay ary tsika eto vao tena mahandro amin'izay ohatrany ahoana saotrany ahoana ny zavatra tokony atao voalohany ny zavatra tokony ataontsika voalohany dia chauffe an'le okotsika dia alevantsika eo menaka kely
ny atsika moa entiny oaka jejojejo kely fa navolany saba tsotra fotsiny arany hoe tokony mety foana mety dia ny légume no ataontsika voalohany a dia avy eo asorintsika rehefa hanao an'le henitsika maromaro izy ato a misy ny haricot vert zay no alevantsika voalohany satria iny mafimafy zany ie iny mety hoe mafimafy ny karoty azo hohanina manta ny courgette ihany koa ho azo hohaninao manta ihany izy fa sy metsika ampandalofintsika afo kely zany ny champignon raha teo koa efa vonona io dia nakatrakatra le hafanana dia alevantsika haricot vert efa namafisiny chef ihany moa tao izy hoe tsy dia tena atao masaka be fa atao masaka be masamasaka kely fotsiny ihany dia anisy sira kely fotsiny arojo ina ny antony ansiavako sira amin'izay me malemy le izy a efa mahazo sira tsy maro mitera-drano kely zany izy a dia le afo no mafy a no mamarana anazy tandremana koa nefa tsy ho may eo tsy hoe lasa may be zany le légume zay ho karakaraintsika rehefa manomboka somary hitantsika fa masamasaka le izy a dia alevantsika le légume sasany dia ino mitondra rano ao anatin'le izy fa le afo a mila matanjaka be dia tonga dia ritra foana le rano ho anelanelan'izay dia mitohy foana le fahamasana ny zavatra mety ho ampanaovintsika androzy ngamba mety hoe anatsika kely an'le pâte blanche ao anatin'io récipient anankiray io iny azy eto aloha safidy manokana mihitsy le pâte blanche fa inona zany ny tena hoe fampiasantsika nyty pâte blanche ty chef izy io afaka ohatra hoe lomana ohatran'io dia atao anaty asena zany izy dia ataontsika anaty farsana nem dia afaka anaovantsika salady ihany koa izy a mety ihany koa zay so aloha fa mamay a ao le karoty zay a ao ny haricot vert dia alevantsika indray ny karoty a ny tongolo a le tongolo nataontsika quartier fotsiny a dia alevantsika tahako izao tsy misy zavatra sarotra raha ohatra ka tsy mihinana hen'omby ianao a dia afaka solonao poulet poisson raha végétarien ianao dia afaka ataonao mety hoe atody na ohatr'izany dia alevantsika ny champignon a te hihinana sahady aloha le loko aloha zany a dia efa tsara teno azy dia titisy zay aloha anomana ingrédient anankiray tsika ataontsika hoe fantsana kola sakay a mety hoe mitondra goût fanampiny sy hanitra ihany koa sady misy hanitra hoentina tsara dia manampy a tongolo gasy kely amin'izay a levako ao anatin'le légume tsy ataonao asika be ve izy chef ampiasan'ity sakay ty tsika raha mampiasa an'io sakay io tsika dia tsy asiantsika voniny le izy dia tsy dia maninona loatra dia farany ihany koa vo alefa eto zany zao ny haricot vert ihany no andramantsika hoe efa ao ve sa mbola tsy ao efa ao tsara dia alevantsika amin'izay le courgette courgette iny somary mety hiteraterdrano iny a vetivety kely iny ny alefantsika ato zany tsy mila saromana ihany koa le izy tsy mila saromana sorintsika le vonin'le sakay a eny le fantsina kolakolo mety hoe tsy dia tena hoe masika firy mihoatra tsy landimila kely reny indray aloha ohatra ny sarotsarotra aloha no tena manao safidy mihitsy hoe iza ny hihinana amin'ireny fa
tsy atao anaty préparation ohatra zao raha tsy hoe tena sakafo tena efa ohatra hoe manao ohatra hoe curry tsika na ohatra zany a reny zany efa prévu hoe tena mitady an'le sikany mihitsiny fa eto a zavatra relevé kely fotsiny ny tediavintsika zany raha mila an'le sikany zany sika dia ny voaniny matetika ny tena mitondra an'izay zany izy zao fa efa manitra tsara mihitsiny raha ohatra ka misy ankizy kely tsy maninona io raha misy ankizy kely ao an-trano a tsy voatery anisy an'izy ity ianao ty koa tsy ao anatin'le recette fa ataontsika hoe ingrédient surprise kely angamba ny ilazako azy levaka atao anatiny ato mahazo empoêlé de légumes kely tahaka izao tsika ia zay iny aloha ny vita zay iny no vita dia chauffe-ntsika indray menaka tsy dia tena mampiasa menaka be loatra tsika fa zavatra kelikely sady mba ara-pahasalamana ihany koa izy amin'izay ty sakafo androany ty zao mety hoe ho an'olona firy ataontsika hoe anankidimy dimy eo eo donc mety hoe menaka ray sotro isaky ny olona ray eo ngamba ny nanaovako ny kajiny izy teo dia voalanjalanja tsara zany ia zay indrindra dia alefantsika le nomby tsy mikitika ntsony tsika fa tonga dia avelantsika eo izy miandry anazy masaka zany ia ahoditsika kely fotsiny le lapoaly rehefa avy eo zay anadio kely bebe tsika rojo ie ataontsika hoe eo amin'ny 2 minitra eo io dia vita fa anadio kely aloha tsika wak de zébu zay ty sakafo karakaraintsika ty efa vita zay ny légume manaona sy manaona kosa indray ara ny famasahan'ilay enomby le enomby tsy tena hoe masahantsika ela be loatra fa ataontsika an'izay afo mahery zay eo amin'ny 2 minitra eo dia vita lasa ohatra misy rano tsy nanapika tsika nefa le sauce le sauce io alefantsika le pâte blanche iny zany ataontsika hoe solona vary légume protéine légume ny fibre dia ny hena ny protéine dia alefantsika fangaro amin'izay légume tena hoe mila vonona daholo fotsiny ny fangaro rehetrarehetra dia efa afaka miroso amin'izay tsika amin'ny ty sakafo miavaka ty ie miavaka ilay izy satria eo foana ihany ny base fa na izany ratsy izany raha entintsika atao anaty fandaharana ny tosy kely zay tena ampiavaka anazy azo ilaofana tsara azo atao sakafo tsara ho an'ny lahady azo masaka mandray vahiny tsara io sakafo io chef masaka mandray vahiny tsara na hoe mba te hiova kely ihany koa ary ianao ao an-trano ao dia afaka manao an'ity fikarakarana anankiray ity tsy dia sarotra tena hoe tsy sarotra mihitsy moa fa tsy hoe tsy dia sarotra tsotra kely daholo na ny fangaro rehetrarehetra raha hita eny amin'ny mpivarotra mahazatra misy eto amintsika eto Madagasikara daholo fa tsy hoe mila manafatra akory dia torak'izany ihany koa ny vidiny ny quantité ihany koa zany afaka ohatra hoe ataonao betsaka izy raha ohatra ka afaka ataonao mandeha tsikelikely izy raha ohatra ka sady miditra amin'ny dressage tsika zany io ia hafa mihitsy kosa aloha ny paozin'le pâte blanche manifinify tsara miova kely zany tsika aloha tena safidiny chef na fangaro be ilay izy ohatran'le manao misao reny ie tsy tena hoe nanao an'izay safidy izay fa tiako somary miavaka kely le hoe hita zany le izy hoe ireny le paty dia reto le
les légumes mampitelondrora be izy zany ia sakafo tsy dia fanoko izy ity fa ataontsika hoe mety indray mandeha isan-taona zany nefa n'lay izy mora karakaraina ie tsy manano sarotra mihitsy ty zany ataontsika hoe moyen anankiray ihany koa mba hoe mba hinanana légume koa e légume ange matetika lazaina foana hoe ilaina mihinana légume fa rehefa tena tonga eo le légume jerena fotsiny fa le any amin'ilay fomba fandrahoana anazy zany mba misy fikafika kely koa mba hamparesy lahatra anao e zay indrindra dia zay ny antony fandarana zany mitondra zava-baovao misy ara sasany hoe rehefa mihinana sakafo ka misy légume dia ahilika mihitsy le légume aloha nefa ny ao anatiny iny no tena misy ny tsara rehetrarehetra mihitsy zay ilainy anjarantsika eto amin'ny fandarana koa zany kaizan'ny olona par rapport amin'izay zay a dia asitsika kotomila kely ataontsika somary amin'ny sisiny le izy dia hita ihany le patte blanche zay ny sakafontsika androany afaka mety hoe ampiarahanao amina bouillon kely le izy mofo any koa ie tsy manino asina mofo kely karepotrepy afaka manisy atody ianao afaka ohatr'izay fa ny atsika aloha zany atreo ny androany ny zavatra azo atao koa rojo dia mety hoe mampiasa anana koa tsika ohatra hoe paktroy ohatra ohatr'izay ampiarahana amin'le fangaro rehetrarehetra ie na ohatra bouillon na paktroy ie fa raha izao fahitana zao aloha dia tena feno tanteraka nahandro ao daholo ny mahavoky ny mahatsiro ny mahafinaritra tonga dia ao anatiny ao daholo dia zay aloha zany no masaka azo naroso tamin'ity androany ity ankasitrahana feno anao chefa ia misaotra ny rojo misaotra ny rojo ny tsena ihany koa satria rojo ny tsena nreto fangaro maro isan-karazany reto dia nentina tamintsika ny recette inoko fa nahafabohan'ny tsiraretany atokantrano fomba vaovao zany ataontsika hoe hoentina manatsara ny fomba fisakafontsika malagasy atsika fotsiny misafidy any an-trano any raha ohatra ka misy fanampy ny tianao atao ny abetsany ihany koa afaka manampy ihany koa ianao fa arak'izay fanampitain'ny chef tao anatin'ny fikarakarana-izay dia ny menaka zany tsara atao kelikely mba sady ho fitsonjovana ny fahasalamany tsirairay dia amin'ny herinany io toy izao indray fotoanantsika manaraka manasanao ihany koa zay amerina nireny sakafo zay nentina tamintsika teto reny mandra-piona indray ara aloha isaoranay be deaibe ihany koa ny ekipa rehetra na natotosan'ny fandaharana dia amin'ny herinany io toy izao ny fotoana manaraka veloma chef veloma rojo